Ialahy ry Mahefa dia handao an'ity tanàna nahabe an'lah ty. Hum, matahoana e. Tsy maintsy mikatsaka izay mahasoa na dia mbola tamana aza ny tena dia tsy maintsy voatery handao e. Mahatokisa anao ry dada fa hianatra tsara aho rehefa tonga eny Ankatso eny e. Tsy ataoko very maina ny fikelezanao ahy nampianatra ahy. Ary rehefa tafita koa aho dia tsy hitsipa-dolaka ny tana ka hoe hanao tsinontsinona no nahitako masoandro. Mahefa! Mahefa! Lasalasa ambony mihitsy anie lahy zany e! Fa misy inona e? Oadray! Dada koa manaitra sy. Ka ianao variana loatra ko. Variana mandinika sy mijery an'ity tanànantsika ity hoa ry za ry dada. Izany an? Hum. Fa angaha dia tena mbola tamana ialahy ity e? Tena tsy mahafoy eto aho ry dada, tena marina e. Nefa tsy maintsy hoe mikatsaka an'izay mahasoa koa aloha. Zay mihitsy letsy a, zay mihitsy a. Ary mbola manafatra an'lah ihany aho an. Eny ry dada. Tandremo lesy sao variana mirendrarendra any arivo any lah. Azon'lah zany? Eny hoa. Ny fianarana aloha atao tsara. Sao manko miverina avy any ka hoe nahabevoka zanak'olona, hum, tandremo anie ry Mahefa e, tandremo a. Matokia ianao ry dada. Tsy hataoko raraka tany ny anatrao fa ho tanterahako soamatsara ka. Ah, eny moa e. Ary ndao amin'izay hiditra any an-trano misakafo ary tsika sy ialahy Ka ndao ary e. Hum. Tonga ety Ankatso ihany aho marina. Hum, dia mila mifantoka tanteraka amin'ny fianarana amin'izay izao ny sain'lah ry Mahefako. Sao dia very maina fotsiny manko izao nandaozan'lah an'i Dada sy ny tanindrazana izao. Fa izany aloha eo ihany fa mba ngeza koa nge ity tanàna sy trano itoerako ity e. Nefa ny hofany tsy dia hoe lafo akory. Efitra telo dia lakozia iray. Ny tokotany moa malalaka be. Dia misy garazy iray koa. Fa izy aloha dia mangina e. Raha olona iray mitetaka aloha dia tsy mba tamana amin'izao. Ohatry ny mampatahotra ihany manko ilay izy ko. Fa izany hoe izaho moa tsy matahotra satria matoky an'Andriamanitra e. Ny vavaka fotsiny tsy adinoina isan'andro dia milamina eo. Hum, aleo marina aloha hivavaka dia avy eo mandeha mianatra fa. Ah, ah, dia ahoana ry Mahefa? Ao tsara ve? Ah, ah, fa iza moa azafady? Ohatran'ny tsy fantatro a. Nefa nareo mahalala ny anarako. Hery aloha ny anarako e. Ah. Iza moa ry Mahefa no tsy mahafantatra an'lah ao mpianatra droit ao amin'ny première année ao a? Olo-malaza ange ialahy io e. Aiza koa no dia hoe malaza lesy fa zelahy koa mba be filaza. Tena marina izany ka. Ialahy manko no tena mahay an'io filière io ao amin'ny première année ao e. Ny sipa ara tena tara amin'lah daholo mihitsy. Nefa ange ialahy ohatran'ny tsy miraika amin'izy ireo akory e. Sa kosa ve efa manana olon-tiana? Hum. Tsy manana olon-tiana letsy e. Ary raha ny hoe tsy miraika amina sipa indray, mbola tsy any aloha tsika izao hatreto e. Hum. Mbola ny fianarana aloha no ao an-tsaiko amin'izao. Marina mihitsy lesy izany e. Izany no mahatonga ahy hanantona an'lah io e. Te ho naman'lah. Te ho namako? Hum. Tsy azoko. Fa nahoana hono re tsy za no tian'lah ho namana ka a? Ka ialahy lesy ry Mahefa no hitako hoe tena matotra no sady tena hoe tsotra fiaina e. Hum. Nefa koa mahay. Manintona mihitsy izany ny fiainan'lah e. Ka ahoana manaiky ny namako ve lah sa. Hay, manaiky aho letsy e. Za koa mantsy tsy dia mba mana-namana ko. Hum, dia misaotra mialoha lesy e. Ah, tsisy fisaorana ka. Ah, zay aloha letsy fa eto aho no mivily a. Rahampitso indray. Veloma lesy e. Eny ara dia mandra-pihaona e. Mahafinaritra rangahy iny Mahefa iny e. Namana manoro amin'ny tsara, manitsy raha hoe misy tsy mety. Ireny ny tena namana e. Sady lery koa nge bosista be mihitsy e. Lasa tsy mifaka fo mihitsy izay mitsamy. Ohatran'ireny hoe mpiray tampo ireny mihitsy. Fa tena tsy manana sipa marina ve le dala iny aloha e? Nefa ange le dala ka tsara tarehy no sady pikany e. Iza ny sipa tsy ho babo amin'iny? Hum, mety manana sipa ihany iny rangahy fa any ambanivohitra any e. Zany koa moa no Radio atao Don mampiasa Bosco. saina etiko. Aleo miomana dia mandeha fa tsy... Ohatra e. I Mahefa ity miantso ity. Allô? Manahoana letsy e? Miala tsiny manelingelina vao maraina aloha. Salama lesy a. Tsy maninona ka, fa misy inona? Aa, saika hiteny amin'ny lahy fotsiny aho fa tsy hianatra androany fa andeha hidina any an-tanàna ka. Zany? Fa angaha misy tsy salama any sa? Aa, aka vatsy fa tena lany ny eto an-tananako. Ay, tongava soa raha dia mitondrà voan-dalana e. Misaotra letsy e, mazotoa. Hery! Hery ah! Oadray! Miora marina. Manahoana ndry? Salama lesy ah! Nareo rangahy marenina be ka! Efa impiry za zao no niantso an'lah teo nefa tsy henon'lah akory. Tena azafady akia ry babo fa tena mbola misy zavatra nahavariana ahy teo. Mandreraka tsy. Fa ho aiza aloha ndry ity e? Avy nianatra aho izao dia andeha hody. Ary elah io izao aiza ka? Za ve? Andeha hody koa aho ka. Izany ve? Ary angaha ialahy tsy niaraka tamin'ilay bandy naman'lahy iny ka? Matetika mantsy nareo roa lahy hitako miaraka foana. I Mahefa ve? Tsy haiko aloha izay anarany e! Fa izy tovolahy tso-piaina ny fahitako azy. Zarazara hoditra izy dia tso-bolo, tsy dia lava nefa koa tsy fohy. Ino ity mampime? Eh, ndry ity koa dia mba mampime ka. Maninona Ka ka? voadiniky ndry mihitsy ny toe-batany rehetra. Humm! Fa angaha ty ndry hono izy iny ka? Mahefa kosa aloha tsara tarehy e! Sady nareo mifanentana tsara raha miaraka. Elah koa mahasosotra a! Fa angaha ny olona raha miresaka momba azy dia hoe tia azy ka! Iza no mahalala ko! Ny tsikitsika mantsy hono tsy mandindia foana fa ao raha! Humm! Vazivazy akia izany fa sao dia ataon-dry mahatezitra eo e! Tsy nianatra izy androany fa lasa nidina any ambanivohitra any e. Izany e? Dia rahoviana hono izy miverina? Rahariva ihany ka! Ary tena liana be amin'ny fiainan'i Mahefa mihitsy ange ndry izany ry Miora e. Sao dia mba efa tia azy kosa ary ndry io ka? Tsy hery hoa mahasosotra mihitsy. Aa, veloma elah fa efa tonga koa za e. Amin'ny manaraka indray miresaka. Veloma akia ry bavy dia mampamangy amin'i Dadafara sy Nenifara ao ah. Tsy atao eo amason'ny Radio olona Don fa Bosco. tena tiako tokoa Mahefa e. Efa ela koa no fantatro fa Mahefa no anaran'iny tovolahy iny. Mahefa ve nefa mba tia ahy? Sao dia mba manana olon-tsy manana akory mantsy ity izaho tiako. Ah, nahoana tokoa ary re ny vehivavy no tsy mba manan-jo hitory fitiavana voalohany amin'ny lehilahy e? Raha mba nety manko izao izany dia nataoko efa ela. Ry, za koa ity dia ohatry ny adalako. Miretirety tsy. Eny e, adala tokoa ange rehefa tia e. Tiako ange ianao ry Mahefa e. Mandroso ato an-trano ry dada. Misaotra lesy a. Somary mikorontana be aloha ato fa tsy vitako intsony ny mandamina azy tamin'ny maraina e. Maika hidina tany an-tanàna koa moa zako. Ah, tsy maninona letsy izany a. Ohatra e. Fa ialahy ve ry Mahefa manany ihany sa sa ahoana an? Manany ihany ahoana fa tsy azoko ry dada a. Ka trano milamina be zao ka hoe mikorontana. Izay anie no teneniko hoe manany ihany ahy ve ialahy ty e an? Ohatra tokoa marina. Toa milamina be. Nefa ange ry dada ka tena mikorontana be mihitsy io trano io tamin'izaho niala tato tamin'ny maraina e. Asa ny lako. Io fitoerana kaheko io izao a, tsy ohatran'izao mihitsy fa nisavoritaka be tamin'izaho ilay nitady ny kara-panondroko. Nefa, hum, tena hafahafa mihitsy izao ry dada marina e. Ol Mahefa, An? sao dia mba nianatra nifoka zava-mahadomelina ary ialahy ty? Ah, aiza kosa ry Mety dada? ialahy ihany izao no nandamina an'io fa tsy tadidin'i Raka. Ah, tena marina ange izany ry dada e, marina e. Ah, ajanony any letsy izany aloha. Ah. Mandehana mandro sakafo efa manomboka Radio maizina koa izany andro izany a. Eh, aleo tokoa ary aloha handro ny sakafontsika e. Mhm. Fa ahoana? ahoana ary ity zava-miseho tato an-trano androany ity e? Tena tadidiko tsara izao fa savoritaka be ambony ambany io trano io tamin'izaho niala tato. Nefa mahagaga fa lasa milamina be teo. Ny trano koa nefa nihidy tsara. Sa hoe nisy anjelin'ny Tompo tonga teto nandamina an'io? Hum. Aleo rangahy manokana ny sakafo fa zany koa dia ataoko hampiasa saina eto ka. Zarako aza aloha mba milamina io. Hum, izay mampatsiro an'ity laoka ity izao no atao aloha. Maninona koa ary za zany no tsy mety mahita tory e? Efa tamin'ny valo ora no daboka teto am-pandriana. Zao anefa efa amin'ny 12 ora alina mbola tsy mety mahita tory ihany. Tsy azoko mihitsy hoe maninona ary aho. Sa reraka tamin'ilay dia tongotra nankany an-tanàna? Aa! Nefa tokony hoe tena hatory be mihitsy aho raha izany ko. Tena tsy azoko mihitsy e. Mahefa, mahefa, Ah. mahefa, mahefa, Eh, Fa iza koa izany e? mahefa, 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 tonga, Eh, eh, Fa iza ianao e? Eh, eh, Dia tonga hanao inona koa? An? Mahefa! Olo Mahefa! Mahefa! Fa misy inona no mitabataba eto ialahy e? Misy jiolahy sa misy mpamosavy tafiditra ato? Ah, ah, Dada. Ohatry. Fa misy inona hoa no miantsoantso ohatran'ireny loha tapaka ireny ity ialahy tiako? Ah, tsy misy inona ry dada fa mety hoe nanonofy ratsy fotsiny angamba. Ah, mandehana miverina matory fa tsy maninona akory e. Ah, azafady fa nanaitra anao tamin'ny torimasoko. Olo Mahefa. Hein? Fa angaha aza tsy mivavaka indray ialahy io vao natory no hoe nanofy ratsy ka? Hum? Ah, nivavaka tsara ka. Fa tsy haiko hoe Radio Don Bosco. inona ary no nahatonga nofy ratsy teo e. Hum, ay ka matoria ary e, dia soava mandry ialahy. Eh, misaotra ry dada, ianao koa torak'izany. Fa nofy ve ilay teo iny sa tena izy e? Feona vehivavy no reko miantso ny anarako. Hum, tsy teneniko an'i dada izany fa sao dia lazainy fa lasa adala eo aho ka. Ary aleo amin'izay rangahy matory fa. Fa mba iza ary ilay feom-behivavy niantso ny anarako alina iny e? Matoatoa ve ny sa mpamosavy? Hum, tena mahalasa saina mihitsy ka, marina e. Fa tsy mahefa ve ry Mioro ity lasalasa saina sady mandeha ity a? Aiza izany? Io e! Ah, ie, izy tokoa iny. Tena variana mihitsy ange izy izany e! Aleo rangahy mody domma dia ho hita eo izay ataony e! Kay! Azafady ramose a! Oadray! Fa ahoana razokiny dia mifandona? Azafady e! Mitady tic tac do nga nareo izany sa ahoana hein? Azafady. Ohatran'ny tsy manaiky an'iny aho a! Marary mantsy ilay izy teo. Tena mifona ramose a! Azafady indrindra e! Ohatray! Hay ve hery ihany ity e! Elah koa lesy dia efa manao izay mampatahotra kozy e! Mampatahotra an'lah zany aka. Hitako. Ohatran'ny tena variana elah dia tsy maintsy nataoko an'iretsy. Fa inona ity mahavariana an'lah hein? Manana ny hava-tiana sa manembona an'ilay nanakinana ny fo? Elah koa lesy dia mampinotsy. Ah, variana fotsiny aho fa tsy misy an'izany voalazan'lah rehetra izany lesy e! Za koa nge letsy efa voalazako tamin'lah reny fa tsy mbola manana olon-tiana izany aho an e! Ay eh! Ka mifanena ange izany izao ny tsy mana-malala sy mitady série e! Tsy azoko. Fa ahoana lty e? Ka hitan'lah tsy bavinahitsika eo nge izao tsy manana olon-tiana e! Sady nareo roa mifanentana tsara raha miaraka an! Elah ty hoa ry hery tsy mahay miaina mihitsy a! Maninona e? Hay ve bavinareo e! Azafady akia fa tsy hitako mihitsy ndry a! Faly mahafantatra anao ary aloha e! Ee, misaotra. Za koa faly mahafantatra an'i Mahefa. Helo a! Faly mahafantatra hono e! Tena Tsara aloha ilay anabaviny ery e. Marina raha tsy lasa raiki-pitia aminy aho. Ah, ndray ilay fitsikiny. Mahavelombolo ny fanahy. Ny hakantony maharavoravo ny saina. Hum, tsy hitako intsony izay ilazana azy e. Tena fanaperana. Raha nisy kely dia validé. Miora, tiako akia ianao a. Ohatra, za koa izany dia mirediredy sy valala eny an-danitra ka asiako sira. Hum, aleo matory fa maika hanonofy amin'i Miora. Miora ô, je t'aime. Ody e! Aiza ry Mahefa? Mahefa! Fa ato ara ve lery sa tsy ato e? Toa tsy misy mamaly mihitsy. Sa kosa ve fa lasa nandeha nianatra? Nefa ange ny tranony azy ity mbola amidy any anatiny e. Aleo rangaha dondonina ihany e. Ody lesy ry Mahefa! Mahefa! Mba iza koa ary izao mandondona vao maraina izao e? Izao rangaha lasa tapaka ilay nofy mamy be teo ka. Hum. Ary aleo aloha vohaina izao olona izao fa sao dia tezitra eo ka. Dia izao ve lesy nareo vao mifoha? Efa adiny firy izao no niantsoantso sy nandondona teo? Hum, hay ve lahy? Hein? Ah, mandrosoa aty dia aty letsy miresaka tsika. Elah koa mandondona an'ilay varavarana ange lesy efa ohatran'ireny hoe misy inona ireny e. Raha simba teo aloha io varavarako io dia nasaiko nisoloan'ny lahy. Tena marina e. Ka elah tsinona ange matory maty e. Efa amin'ny fito nge ity izao e. Fa inona aloha no mampatory an'lah ohatran'io hein? Ka reraka noho ny fianarana lesy e. Hein? Mipetrapetra aloha lesy fa andeha hisasa vetivety aho. Fa angaha lah tsy hisakafo maraina? Aa, aleo letsy rehefa eny an-dalana mitady sakafo e. Eny arako, aza ela fotsiny a. Aa, vetivety fotsiny aho letsy e. Alina ity ny andro. Any izay ny ora Radio Don malalako. Bosco. Tena tiako ange izy iny. Hmm. Tapaka rangahy ny hevitro vao lazaiko azy ny ato am-poko rehetra rahampitso a. Sady raha ny fahitako an'ireny fihetsiny ireny dia eh, mety ho tia ahy koa angambany izy e. Aleo rangahy lazaiko azy na ho any na tsy ho any a. Tsy misy mangataka voatamaina izany koa nge e. Ah, Miora. Kanto ny endriny, maha-te ho tia. Ny volony malamalama, maha-te hikitika lalandava. Ny nifiny moa mitandahatra tsy misy banga. Ny molony menamena tsara tsy mba nolalovana sigara na paraky. Ny mombamomba azy rehetra tena laniko e. Ary aleo andrasako ety ivelany eto Mira. Mety hirava manko izao ireny. Milamina tsara ialahy ry Mahefa fa sao dia hanondrana eo ka. Ah, iny tokoa ary izy nenilahy. Ary aleo anatonana. Eh, manao ahoana Miora? Oay, Mahefa marina. Manao ahoana ianao? Eh, salama tsara fa misaotra. Ary Miora ka? Ah, za koa salama ka. Ary ho aiza ianao izany? Miandry anao ka. Miandry ahy? Eny oa. Miandry ahy ahoana koa? Fa misy inona? Hmm, misy zavatra tiako holazaina aminao ry Nora. Hmm. Ka eh, raha mety ianao dia aleontsika mitady toerana mangina. Eh, sa ianao maika be aloha? Ah, tsy maika ka. Fa misy inona ho ahy? Hmm. Andao ary hipetraka eto tsika dia eo miresaka tsara e. Dia ento ary ny teninao fa miandry ahy e. Ah, ah, ahoana re izany e? Fa inona indray ary ity mampiahotra anao e? Ah. Fa angaha moa zavatra mampatahotra ilay izy? Ka tsy izany ry Miora fa sao dia mahatezitra anao ilay izy dia ohatran'ny lasa miahotra indray aho. Hum, tsy misy an'izany e. Tsy manaiky aho raha tsy lazainao an'ahy izao dia izao izany zavatra izany. Haingana ianao, lazao fa miandry an. Ah, e, ka izao ary e. Aza atao manimba ny fihavanantsika ny filazako azy aminao a. Eny hoa. Lazao e. Miora, tsy izany fa fa. Ianao mahasosotra a. Hiteny ianao sa tsia e? Andeha hody aho manko rehefa tsy hiteny ianao. Aa, andraso aloha e. Miora, ti, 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 tiako ianao. Eny e, tiako ianao. Aa, tia ahy ianao? Ie, tena tiako ianao ry Miora. Azafady fa tsy maintsy nolazaiko izany fa tena miredareda loatra ato am-poko tsy mety vonoina e. Mahefa, aleo aloha izaho handinika tsara fa tampoka be ilay iziko. Omeo ahy ny laharan'ny telefaoninanao dia lazaiko anao any ny valiny na eny na tsia ary e. Ay, ty ary e. Eh, misaotra dia veloma. Veloma Miora. Ekeko daholo izay valin-teninao na eny na tsia e. Tia anah hono Mahefa. Hay ve ianao mba ohatranah koa ry Mahefa e? Nanjary raiki-pitia. Dia inona tokoa moa izany no navaliko azy e? Ahoana re izany ny ataoko e? Shh! Aleo rangahy valiako izao ah. Alefako message amin'ilay laharan'ny telefaonina iny. Sady efa telo andro koa nge izay e. Efa ampy nieritreretana tsara izay. Aiza moa ilay numéro teo iny? Ah, ity tokoa kay. Manahoana Mahefa? Salama tsara ve? Za aloha salama tsara e. Oay! Maneno ange izany telefaoniko izany e. Ee, message ity fa aleo valiako. Za koa salama tsara. Fa iza moa ianao azafady? I Miora ihany re ty a! Hay ve? Inona ny vaovao akia? Oay, tena mivaly sahady. Aleo valiako. Tena misy vaovao mihitsy ka. Daso, daso. Lazao ary fa miandry aho e. Ino fa mivaly indray? Lao anoratako azy. Raha mandinika ry Mahefa dia aleo mijanona ho mpinamana ihany isika. Ahoana hono? Le dia diso fanantenana izany lahy. Ah, aleo aloha ity valiana ihany e, Daso. Tsy maninona akia izany. Misaotra indrindra namaly. Zay. Tsy maninona hono nefa fantatro fa malahelo be izy. Aleo rangahy lazaina azy ny tena marina. Vazivazy ihany izao fa izao no tena izy. Izaho koa tia anao. Vonona hiara-dalana aminao. Andray marina izany hafaliako. Misaotra akia. Matokisa ianao fa najanao tsara sy tianao hatrany aho. Miora, tiako ianao. Hay, iny fa nivaly. Hmm, aleo hanaovako azy ary. Izaho koa tena tia anao. Ndry. Fa tsy mahefa sy miora ve ireto mifampitantana be ireto? Fa angaha Io hoa raha le efa noeritreretiko a. Ary aleo analako fa tsy. Hum! Hay ve nisy an'izao fizarana fitiavana mahafinaritra be ohatran'izao dia tsy mba nitenitenenina mihitsy le bandy e! Hein? Fa inona ary ity? Oay! Hery marina! Elah koa manaitra? Eny hoa, hery tokoa marina. Dia lazao indray fa manaitra le bandy rehefa milaza ny marina e! Zao kosa aloha ry Mahefa tsy vita moramora a! Mila tapi-maso o! Elah koa lesy mampiomehy ry Hery ka. Ka marina ange ity izany e! Sady ny masoko tsy mitampina raha tsy maizina kely ko! Zavatra bavinay manja be io ve ity dia an! Tsy manaiky aho ka! Elah ity izany dia tsy maintsy manala olona foana a! Hita hoa lesy ko! Tsy haiko hoe rahoviana mihitsy vao mba ho matotra! Masosotra tsy. Io indray ndry a! Vazivazy tokoa moa izany fa sao dia hoe ataon'lah mahatezitra eo. Ah, haiko tsara indray ialahy fa olona tsy lany vazivazy lesy e. Ka tsy maintsy mba asiana vazivazy ihany ry Mahefa amin'ny fiainana. Marina lesy izany e. Fa zao a. Tandremo aloha sao dia ampijalian'lah io baviko io fa tsy ekeko a. Mahaiza mifanaja dia mahaiza mifandefitra koa. Ah, mahatokisa ialahy fa tsy hampijaly azy izany lesy e. Izy koa ange tena tiako lesy e. Eny oa. Mino aho fa tsy ho safosioka mampiandraikitra fotsiny izany tenin'lah izany fa teny ho tanterahan'lah tokoa. Hum, sao dia tokony handeha hody amin'izay ianao fa hariva be ange ity ny andro e. Ho tratra alina aty ianao. Ka za ange tsy hody androany fa hatory aty aminao e. Ianao ity be vazivazy ry Miora a. Maninona indray? Aa, miomàna dia andao ianao ateriko fa sao dia alina eo ihany io andro io ka. Humm, Mahefa, tena marina ange izany fa tsy vazivazy e. Ohatry. Hatory aty aminao aho. Miora, fa ianao ve adala e? Tsika ange tsy mbola mpivady ka hoe hiaraka hatory e. Humm, tena tsy mety mihitsy izany ka, marina e. Ka tsika ange tsy hanao n'inon'inona fa mba miaraka matory fotsiny e. Izany izao mba tiako. Hum. Dia mihevitra ve ianao fa raha hiaraka hatory eo tsika dia hatohitra fakam-panahy an? Ianao vehivavy, izaho lehilahy. Dia maninona ka? Hum. Tena miala tsiny aho fa tsy afaka ny hanao an'izany ary Miora, marina e. Hum. Dia tena mba miavaka raha samy lehilahy mihitsy ianao ity ka. Fitsapako anao fotsiny ange iny e. Tsapako fa tena tia an'ahy ianao. Fa hono hoa? Hum, ahoana kay? Sao dia mba misy vehivavy hafa miaraka matory aminao ary ato dia izany no tsy hamelanao anà hatory aty? Miora, mba matokisa akia. Manaja anao tanteraka aho. Ary tsy mitia olon-kafa izany aho fa ianao irery ihany e. Izany akia malalako a. Ary andao amin'izay ianao aterina fa aza mieritreri-dratsy eo ka. Za ange matoky anao e. Tiako loatra ianao ka satriko ho ahy manontolo. Azafady raha nahatezitra anao ny teniko teo. Za koa akia tena tia an-dry ry Miora. Mba iza koa ary izao olona mandondona vao maraina izao e? I Miora, fa misy inona no tonga vao maraina aty ianao? Misy tsy salama sa misy maty sanatria? Inona ary ity taitaitra ity? Koa maraina be loatra ko. Milamina fotsiny aloha ianao fa tsy misy tsy salama na hoe maty izany e. Malahelo anao fotsiny aho dia izao tonga mangy anao izao. Sa tsy tianao ilay vangiko? Neveriko fa misy inona ary ko. Mandrosoa ary. Andriamanitra ô! Fa iza iny olona niala teo ambony fandrinanao iny? A? Olona teo ambony fandrinako ahoana e? Aiza izany? Iny lasa nitsambikina any am-baravarankely any iny e! Or Miora, sao dia mbola matory aloha ianao io e? Olona tsika roa ihany izao no eto. Hita fa nisy an'iny teo. Hum, dia gaga amin'izany lazainao fa mahita olona hafa izany ako, marina e? Oh, Mahefa. Inona e? Lazao amiko ny marina a. Hay ianao nampiditra vehivavy tato ianao izany. Ary ve izany ny antony tsy hamelanao anà natory taty alina e? Miora. Dia tsy misy ampidiranao vehivavy hafa, izay ny antony. Tsy vanona ianao, tsy mataho-atody. Miora, tsy misy an'izany lazainao rehetra izany re e! Za irery no natory tato. Hay! Dia iza izany iny vehivavy manao akanjo fotsy lava be teo iny ka an? Ataoko fa akanjo mandry iny nanaovany teo iny ah! Miora. Aa, tsy mila anao tsony aho Miora. e! Eo ianao sy ny sipanao fa lasa. Miora! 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 Dia lasa ihany izy marina. Fa ahoana ry Mahefa izany ataon'lah izany hein? Mampirafy ange olona e! Marina ve izany aloha sa diso e? Ah, tsy marina lesy izany ry Hery a! Za aza ange ity mba gaga e! Fa ahoana e hein? Ka lazain'i Miora hoe nahita vehivavy miakanjo fotsy natory teo ambony fandriana hono izy. Dia avy eo lazainy fa hoe nitsambikina teo am-baravarankely nefa tsy nisy an'izany akory nge Ntaolo ty e! Ah, zaza rebireben'lah fa ze marina lazaina ry Mahefa. Tena marina lesy Tsy izany e! mba mpandainga izany i anabaviko iny. Matoa izy miteny an'izany dia nisy izany zavatra izany e! Olo ty rery a! Fantatr'elah tsara koa nge ny toetrako e! Tsy mba mpampirafy sy mpilalao vehivavy izany aho. Eny e! Radio Don Bosco. Afaka tsy mino ahy koa lesy ialahy nefa zany no tena marina e. Hum, sarotra ihany aloha izy ity e. Elah milaza fa tsy misy an'izany. Ka tena zay mihitsy ka. Miora koa nefa manamafy hoe nisy an'izany. Tsy afeniko an'lah fa Miora amin'izao dia tena mbola tezitra be amin'lah mihitsy. Zany ve? Nefa za zao vao saika ho any aminy mihitsy mba hiresakako. Hum. Mijanona lesy fa aza makany e. Tena mbola tezitra be amin'lah izy. Tena reraka ihany letsy ny saiko amin'izany ka. Rehefa mitia dia ohatran'ny hoe misy olana izany foana. Milamina kely dia avy eo mikorotana indray. Hum. Tena kivy aho lesy ry Hery e. Hum. Aza mora kivy izany ry Mahefa. Ao fa ampiako ialahy. Eh, misaotra mialoha lesy e. Dia tena tsy nety nifonana mihitsy moa izany ny orana dia hoe efa nandolehana sy nitarainana azy. Nanositosika azy ny nataony raha mba niezaka nanazava taminy aho sady tsy ninoany akory. Hum, atao ahoana e? Io fitiavana io tsy azo ifanerena. Tsodrano mbola tia akia no atolotra anao ry Miora. Mahazoa izay irina dia ho tojo ilay tena tianao sy tianao ange ianao. Mahefa, mahefa, mahefa. Andriamanitro, fa fa izy ity vehivavy miakanjo fotsy lava be ity. Fa iza ianao e? Mahefa, aza matahotra fa za ihany ity. Ianao iza e? Oay to Miary. Hay ianao io! Hay ve le tovovavy tsy vanona ity e! Ary izay vao azoko. Ianao izany le hitan'i Miora niala teo ambony fandrianako omaly maraina? Fa inona no tianao atao e, an? Ny hamotika ny fiainako? Vitanao ny nandao ahy sy ny fitiavako mantsy, dia mbola vitanao ihany koa ny nampisaraka anay sy Miora, an? F'inona mihitsy no ao an-tsainao ao e, an? Mahefa, henoy tsara aloha. Tsy misy mihaino anao izany eo e! Anamaro-tena, an? Mba fantatrao moa hoe vokatry ny ditra sy ny hadalana nataonao dia maty ny reninao? Ny ratram-poko navelanao tsy lazaina intsony. Hianatra ange no nandefasana anao taty fa tsy hiliby e! Mahefa. Aa es! Raha fantatrao ny marina dia tsy hanome tsiny ahy ianao. Fa marina inona indray koa e, an? Ao fa asehoko anao aza ny marina rehetra e. Ohatray marina, marina, marina. Fa iza koa, iza koa avy eo amin'ny latabatra, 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 latabatra. Toa mamaky izany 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 izany. Marina raha tsy ratsy i Miary io, Miary io, Miary io, Miary io. Fa io ve mitady ny antsy e, antsy e, antsy e, antsy e. Avy aloha nataony fa tsy azo tenenina ka, tenenina ka, tenenina ka, tenenina ka. Oay, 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 fa iza koa izany olona manao varavarana izany, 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 izany. Naman'i Miary ve, Miary ve, Miary ve, Miary ve. Nefa anao efa ty, efa ty, efa ty, efa ty. Sa kosa moa, sa moa, sa moa, sa moa. Ary tena vehivavy tsy vanona mihitsy ange izany ity Miary ity fa fa manafa manafa mihitsy hatramin'izay e, hatramin'izay e, hatramin'izay e, hatramin'izay e. Ireny ary ilay olona fa tafiditra, tafiditra, tafiditra. Andriamanitra ô, Andriamanitra ô, Andriamanitra ô. Ary toa mitondra basy, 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 basy. Tovolahy telo misaron-tava ireto, ireto, ireto. Ary inona izany ataony izany, ataony izany, ataony izany? Marina mafy tsy hamono an'i Miary ireo ka. Jereo fa ambanan'izy ireo amin'ny basy ange Miary e. Miary e. Mangovitra mihitsy ilay zanak'olona marina, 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 marina. Jiolahy mpangovaka ireto fa tsy araka ilay eritreretiko, eritreretiko, eritreretiko. Ary, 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 inona izany zava-niseho ao anaty tiroir ao izany, izany, izany? To, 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 volamena ve? Volamena ve? Volamena ve? Ie, ie, volamena. Radio Don Bosco. Marina, marina, tsy volamena ny tenenin'ny dadan'i Miary fa hoe, fa hoe, fa hoe, nentin'i Miary nitsoaka, nitsoaka, nitsoaka. Ah, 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 ho entin-drahalahy izy, rahalahy izy, rahalahy izy, ho entin-drahalahy izy iny Miary iny, Miary iny, Miary iny, Miary iny. Gina, gina, tena any ivelany any, ivelany any, ivelany any, ivelany any. Dia, dia, dia inona re nataoko e, nataoko e, nataoko e. Marina, marina raha tsy vonoin'ny zalany, zalany, zalany. Aleo rangahy, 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 rangahy. Fa, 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 lasa ihany aloha saika eo, saika eo, saika eo. Maninona moa izany tsy ataon'ny zalany inona e, inona e, inona e. Sa ve hoe, hoe tsy hitany, tsy hitany, tsy hitany, tsy hitany. Mety hoe, mety hoe voan'ny maso be tsy mahita azy koa angamba ireny, angamba ireny, angamba ireny. Ah, ah, ah. Aleo rangahy, rangahy, rangahy. Andraso, andraso, andraso aloha entina ihany ity mpanjaka be anjakano ity ka, ity ka, ity ka, ity ka. Ny velesako an'izay miala any io, any io, any io. Otre, otre, otre. Ary aiza ry zareo teo, zareo teo, zareo teo. Ah, ah, ary ireny, ary ireny, ary ireny, ary ireny. Moramora ihany, mora ihany, misy mahita eo ka, hita eo ka, hita eo ka, hita eo ka. Otre, otre, otre. Fa makaiza, aiza, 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 aiza. Ohatray, ohatray, to, to, to makao amin'ilay garazy, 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 garazy. Draso, draso, draso. Aleo aloha manatona hoe, manatona hoe, manatona hoe, manatona hoe. Andriamanitra, Andriamanitra, Andriamanitra. Inona ity ataony amin'ny ahy, amin'ny ahy? Io tokoa ary fa ahoana ny zalahy, ny zalahy. Tsia, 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 tsia kosa e, tsia kosa e, tsia kosa e. Avelao izy e, avelao izy e. Nahoana izy natao an'izao e, an'izao e. Aleo tonga dia tonga dia koa dia velesiko amin'ity fa izay lalany any lalany any lalany any lalany. Oay, oay, fa, fa, fa maninona koa izany ataony izany no tsy afaka mamindra e? Tena, tena, tena tsy afaka mandeha, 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 nefa miary efa mila ho faty amin'ny hadalana hadalana reto, reto, reto. Olty e, olty e, olty e, avelao lisany izy fa za vonona raha tena lehilahy lisany e, lisany e. Tena tsy tantiko, tena tsy tantiko, tena tsy tantiko. Andriamanitra, tsy nahita intsony miary, miary, miary. Ah, ah. Ary tongotsongon'ilay iray niantso teo amin'ny fony miary, miary, miary. Andra, andra, andra. Mahatsiravina mijery azy, mijery azy. Tena olona tsy maty, tsy maty mihitsy ireto, mihitsy ireto. Jinika be ndra, be ndra. Maty, maty, maty. Za koa nefa koa nefa ka mihetsika, mihetsika, tsy azo, tsy azo, tsy azo, tsy azo. Ary aiza izany, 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 izany. Ohatray, ohatray, ohatray. Io fahalevalevan'ny anatin'ilay garazy. Ary efa nisy lavaka namboarin-drahalahy io. Tena, tena, tena vomana mihitsy ange izao raha azoko tsara, azoko tsara, azoko tsara. Ary, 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 ary nesorin'ilay iray ny saron-tavany. Daso, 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 daso. Ao hoe jereko tsara sao dia mbola fantatra, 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 fantatra. Lehilahy zarazara hoditra, tso-bolo, bolo, bolo, ohatry ny olona efa hitako koa nge fa, nge fa, nge fa, nge fa, tsy tadidiko hoe taiza e, taiza e, taiza e, taiza e. Reny fa lasa izy tsy fany, tsy fany, tsy fany, tsy fany. Aleo mba jereko ny toerana nandevenana teny amin'ny ary teo ka, teo ka, teo ka, teo ka. Aleo maheno fa, maheno fa, maheno fa. Radio Don Bosco. Ohatray, ohatray, ohatray. Fa nahoana aho zany, aho zany, aho zany, aho zany? Afaka mamindra indray raha vao lasa ilay jiolahy teo, jiolahy teo, jiolahy teo, jiolahy teo. Nefa izaho teo tena teo tena tsy afa-nihetsika mihitsy, afa-nihetsika mihitsy. Tena tena mahagaga izany, gaga izany, gaga izany, gaga izany, gaga izany. Mahefa, i Mahefa, fa maninona ny zanako? Misy loza manjo azy ve any no manofy ratsy be toy ireny aho e? Hum, aleo mihitsy aloha antsoiko amin'ity telefaonina ity fa ohatran'ny tsy mandrimandry izany saiko izany a! Lasa mihitsy aloha. Ny numéro nantsoinao dia ny. Tssy! Maty koa ara ny telefaonin'ny adalako. Ary mety mbola matory angamba izy sa sa lasa aiza e? Tena tsy mandry mihitsy ny saiko marina. Ary amin'ny firy aloha izao e? Hay ve vao mody mpamosavy izao e? Hum! Aleo miverina matory dia mifoha maraina dia miakatra any fa sao dia misy mahazo an'i Mahefa any ka. Ary aleo aloha mivavaka e. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Mahefa, ao ny taolam-baloko no malevina. Teneno dada fa za io. Lazao ny fianakaviana rehetra ihany koa ny zavatra rehetra hitanareo fa reny no niainako taty roa taona lasa izay. Tena nisy ireny fa tsy nofinao akory. Lazao an'i dada fa tsy nadidy izany ahy taty sady tsy nampirafy anao koa. Ary miala tsiny aho raha nampatahotra anao nandritry ny alina maromaro. Ireny manko ny lalana tsy maintsy nodiavina mba hahitana ny marina. Ifonako eto koa ny zavatra nataoko ka nahatonga ny fisarahanareo sy Noro. Mbola tia anao aho manko. Izay no nahatonga nanao an'ireny. Ankehitriny nefa efa hita ny marina dia tsy maintsy misaraka isika. Tsy natao hiaraka isika ry Mahefa. Mitsotra anao sy Miora aho. Miverena aminy fa mbola tia anao izy. Aa, ary Miary a, aza mbola mandeha loana fa mbola mila anao anie ny fiainako e. Tsy mila olon-kafa ankoatra anao izany aho e. Ianao ihany nefa nahazatra ahy. Raha i Miora indray tsy tia ahy izany izy matoa nahavita nandao e. Miary a, miverena, miverena akia. Velomy Mahefa fa tapitra ny fotoana hijanonako eto. Eo aloha eo aloha ny malalako. Velomy Mahefa. Miary, Miary a! Miary a! Tsia, miverena, Miary a! Efa lasa ara ve zao Mahefa sa mbola ao an-trano ao? Aleo rangaha aloha lalovako ato fa sao dia mbola ao ihany ka. Hay kosa mbola ao ko. Ny tranonareo mbola mivoha tsara. Ary aleo no mandondona vao miditra fa tsy. Ahoana ry Mahefa? Mahefa? Fa misy olona avy ato sa tsisy e? Toa tsy misy mamaly mihitsy. Aleo rangaha tonga dia miditra. Mahefa! Mahefa! Aiza ialahy? Oay! Fa toa mikorontana be ato izany. Jereo ny seza sy ny latabatra fa mianjerazera daholo. Andriamanitra ô! Fa nisy inona ary tato? Dia lasa aiza koa Mahefa? Ary inona io amin'ny tany io? Toa boky. Inona hono izany soratra ato izany? Amboara tononkalo nosoratan'i Miary. Dia misy sarina tovovavy tsara tarehy eo ambany. Hum! Hay ve Mahefa mba mpankafy tononkalo Radio Don Bosco. Fa ity boky ity aloha dia efa simba be e. Ohatray marina. Ilaozako variana eto fotsiny fa aleo aloha jereko Mahefa e. Oay! Fa toa misy rà ange iny izany e! Maninona koa iny no tsy hitako teo? Nefa dia mivoaka any an-tokotany ilay izy. Aleo hoe arahako. Ah, ary mijanona eto amin'ilay garazy ange ilay rà izany dia sanatria ve ka hoe i Mahefa nisy namono tao an-trano dia nentiny aty ny fatiny e? Aza hitako marina. Aleo rangaha jerena. Oay! Fa tsy mahefa ve io midaboka amin'ny tany io? Io ara le fanahiko. Mahefa! Mahefa! Maheno ahy ve elah? Loza! Tena tsy mahatsiaro tena ity. Aleo aloha tsapaina. Mbola mitepo tsara aloha ny fony ka. Aleo aloha kosikosehana kely ny tanany. Mahefa! Mahefa, mifohaza lesy ah! Fa aiza izany e? Iny kosa ny fantatra. Ary aleo aloha arenina. Fa aiza izany hoa? Iza koa ianao? A? Tena mbola tsy eo tsara ny sain'i Letty marina. Mety voadona mafy angamba ka. Za ve dia tsy tadidin'i lahy ry Mahefa? I Hery naman'i lahy ihany lesy ity a! Le mpiara-mianatra amin'i lahy. Hery? Ie. Tena Hery marina. Zay vao niverina ny fitadidiako. Fa aiza lesy tsika izany a? Ka ato anaty garazy tsika e. Ka fa inona aloha ny zava-niseho tato e? Ga garazy? Eny hoa. Zay vao tena tadidiko ny zava-niseho alina. I Mihary. I Mihary? Fa iza izany Mihary izany ry Mahefa? Andao aloha hivoaka ato dia tantaraiko amin'lah ny zava-drehetra e. Sady ohatry ny manempotra be koa ato ko. Andao ary e. Afaka mandeha tsara anefa ialahy? Ah, afaka ka. Andao, andao ary. Hum, ka tantarao amin'izay re. Inona ny tena zava-niseho tato? Ka zao ary e. Hum. Ohatray. Aoka aloha fa misy olona izany. Aleo aloha lesy hijery an'izay vetivety e. Ah, mipetraha aloha ialahy fa aleo izaho no hijery azy any e. Eny ary e. Oadray. Hay ve dada Mahefa e? Mandrosoa ianao. Manahoana ry se a? Manahoana tompoko? Ary angaha Mahefa tsy ao ka? Ao izy ka. Ao mandrosoa ianao e. Oay, i dada. Fa misy inona no tonga tampoka be aty ka? Tsy misy inona letsy fa malahelo aho dia mba mamangy a. Hay. Ka salama ve aloha nareo aty e? Ary olo mahefa. Ary maninona no mikorontana be ato e? Nisy ady angaha tato sa nisy jiolahy tafiditra sa ahoana? Hono ary mahefa. Eny e, salama tsara aloha izay. Fa nisy zavatra niseho tokoa aloha teto e. Fa izany hoe zavatra efa ela fa naverina mba ho hitako ilay izy izany e. Ohatra e, tsy azoko mihitsy. Izany e? Zavatra efa ela ahoana? Izany ve ity dia mitombina? Ah, tena mitombina izany ry dada a. Momba an'i Miary ange ilay izy e. Ah, Miary? Eny oa. I Miary olon-tian'lah taloha ve izany e? Izy indrindra ry dada a. Ohatra e. Hay ity trano ity kay ilay tranony taty e. Ao amin'ny garazy ao ny fatiny. Maty nisy namono tato izy fa tsy araka ny vaovao tonga tany an-tanàna akory. Aha! Olon-tia ry Mahefa maninona tsara a! Izany e! Ao fa ho tantaraiko aminareo ny zava-niseho e! Fa zao a! Rehefa voatantarako izay dia miantso ny fianakavian'i Miary sy ny rainy tsika mba hilazana ny vaovao sy haka ny taolam-balony. Ka zao ary ilay izy fa henoy tsara e! Ka ahoana? Efa ao tsara ialahy io ry Mahefa? Ah, efa tena ao tsara ka. En forme tsara ao le mpanakanto iray zay letsy e. Mahafinaritra izany. Fa ahoana ao aloha e? Ah, ahoana lesy? Miala tsiny aloha raha hoe manontany an'ity zavatra ity a. Apetraho ny fanontaniana fa miandry aho. Ka zao ary e. Tena hoe tsy tia an'i Miora intsony ve izany ialahy io? Ialahy koa lesy. Ah, sarotra aloha ny mandainga lesy fa tena mbola tiako izy e, tena mbola tiako. Angaha? Eny oa. Dia ahoana izany ilay tenin'lah hoe tsy tia azy intsony ka? Somary resaka fotsiny lesy ireny a. Mbola tia azy aho sady tsy misy mahasolo ny toeran'izany lesy ato am-poko a. Eh, Miary koa mantsy efa tsy anjarako fa efa nandao ny tany lesy. Izay izany ilay hoe am-bava tsy mila fa am-po taralila. Milaza tsy tia fotsy nefa misotro ronono. Milaza tsy tia mainty nefa mandray arina. Hum. Eh, sery fitiavana. Ialahy koa lesy dia mahita lazaina ka. I Hery a! Fa ahoana e, an? Inona koa ity mahataitra an'lah tampoka teo ka? Tsy ren'lah ange ireto olona roa mifampitantana ireto e. Aiza? Ireo e. Oay! Hitan'lah ve e? To, toa i Miora sy Feno. Fa angaha ireto miaraka e? Tena very aho lesy a. Lasa an-dry zalahy ny vadiko. Aa. Marina e. Aza malahelo ohatran'io aloha ialahy. Radio Don Bosco. Manahoana nareo? Mahafinaritra ohatran'ny fitiavanay sy Feno ve ny fitiavanareo sy ilay tovovavy iny ry Mahefa a? Hein. Tsy mahita lazaina ianao a? Tsy, tsy. Tsy mendrika natao enao ianao fa olona tsy vanona e. Maninona ny foko ry ratrainao? Miora, Miora, milamina aloha ndry e. Inona ary ity e? Ndry ve tsy menatr'olona mivazavaza ohatran'io e? Ka ny naman'i lahy tsinona masosotra ka. Hum, efa hoe milamina hoa. Feno a, eto mandeha any aloha io fa mahamenatr'olona eto. Andeha tokoa aho, saingy izao no mba tadidio. Todi-pitia mbola hanody anao. Zay fa lasa a! Ndry! Inona koa ary ity rivotra be ity? Miora, miora, Ah, Andriamanitra ô! Fa iza koa ity vehivavy miakanjo fotsy be ity? Marina tsy matotoa ity, matotoa ity. Vonjeo e! Vonjeo! Miora, miora, aza matahotra fa tsy hanao inona anao aho fa hanontany sy hanafatra anao fotsiny e. Hanontany sy hanafatra inona? Fa maninona kay Mahefa no mampijaly an-dry? Mahefa? Aa, tsy izaho no mampijaly azy fa izy no mampijaly ahy ka. Mampijaly an-dry ahoana? Ary aza matahotra ohatran'io ry fa za misy haninona an-dry akory e. Hay, nampirafesiny aho. Tratrako nisy vehivavy natory tao an-tranony. Zao no teneniko amin-dry Miora a. Eny tompoko. Le vehivavy hita indrindray maraina tao Mahefa iny dia tsy iza tsy akory fa za. Za izay miresaka amin-dry zao. Ianao hoe iny? Eny oa, za iny. Ka zao, miverena miaraka amin'i Mahefa fa mbola miandry an-dry izy. Ary tsy mampirafy an-dry izany koa izy. Fantatro tsara raha Mahefa fa pokapotaky ny saina tsy mahalala afa-tsy rano. Za no miala tsiny amin-dry fa nanao izay nampisaraka anareo. Humm, fa hono hoa azafady, iza kay ianao? Za ve? I Mihary no anarako. Olon-tian'i Mahefa taloha. Nifankatia tokoa izahay sy Mahefa saingy. Saingy ahoana e? Saingy tsy anjarako ny anay aho. Nareo roa no efa voasoratra fa hiara-dalana mandrakizay. Izay no azoko ambara fa anontanio amin'i Mahefa fa izy no mahay ny momba rehetra e. Ay. Miora, tandremo sao ampijaliana indray Mahefa a. Izay fa veloma, veloma. Veloma i Mihary. Hay ve ka henjana be ohatran'izany ny tantaran'ity tanàna ity e? Hum. Tena tsy mampino nefa dia tena zava-nisy e. Tantara mampalahelo. Dia mba iza loatra raha no nahavanon-doza ohatran'ireny ka? Dia asa re ry Zety a! Mbola eo am-pikarohana ny marina izao ny polisy ko! Efa tonga any am-pasandrazana aloha ny taolam-balon'i Mihary e! Dia efa tsy mihelohelo intsony ny matotoany. Nampanahelo ny nijery ny rainy nahita ny fatin-janany ko. Ah, mampalahelo tokoa. Tena tsy mahataho-tody mihitsy ny olona sasany, tena marina e. Hum, tsy hoe andao korana angamba ary izy mianaka fa efa mandroso mihariva moa ty ny andro ka aleo angata-dalana aloha e. Andeha sady ve se ty e? Hariva teto am-piresahana teto tokoa ny androko. Eny tokoa hoa. Ka mbola betsaka ange ny ataoko any an-trano any e. Ay, ka omen-dalana ary se e. Eny ary fa dia veloma ry dada Mahefa, dia veloma lesy ry Mahefa. Veloma ry se a. Eny ary e. Za koa aloha andeha tsotsotra kely fa eo alah ry Mahefa a, eo alah aloha. Eny ary dada a. Ndry, fa iza koa ary izao mandondona izao e? Sao dia mba hery indray ary izao. Hum, raha izy kosa aloha tonga dia omeko ny tontondro faran'izay zokiny e, tena kosa e. Mianatra ny manany any olon-dehibe manko lery iny. Hum, aleo jerena fa sy. Manahoana Mahefa? Oay, fa toa i, i, i Miora. Fa inona mbola ataonao aty a? Hiresaka aminao. Hiresaka amiko? Ay, mandroso ary. Ie. Mipetrapetraha dia a, eto ary ny resako. Eh, misaotra. Hono ary Mahefa. Hmm? Fantatrao ve Miary? I, i Miary? I, i Miary iza koa izany ka? I Miary olon-tianao fahiny e. A, fa nga izy fantatrao ka? Ie, fantatro izy. Tonga tao amiko izy alina niresaka tamiko. Niresaka inona ry Miora? Toy izao ny resaka nataony tamiko. Dia ohatr'izany ny resaka nataony tamiko alina ry Mahefa a. Fa tsy haiko aloha ianao na inona na tsia. Sarotra inoana izany ry Miora a. Mety hoe lainga noforoninao tany fotsiny izany. Tsy misy mino an'izany eto e. Tena marina izany e. Iza koa nefa no mbola hiaraka aminao e? Ianao izay efa miaraka amin'i Feno a. Miala tsiny aloha ry Miora fa tsy mino an'izany aho. Tena marina e. Mahefa, Inona koa e? henoy aloha za e. Aa, tsy misy miaina anao izany intsony eo. Mandehana ianao mivoaka ato e. Mahefa. Inona e? Feno ange ho ahy tsy sipako izany fa fihetsika nentina nandrangitana anao fotsiny ilay tamin'iny e. Tsy misy n'inon'inona izany ny eo aminay. Ko raha tsy adala aminao ka tsy hahay manavaka ny tsiboboka sy ny sahona. Tena marina izany ry Mahefa a. Minoa moa ahy ianao e. Ka mba omeo porofo ary aho hinoako an'izany e. Ein, dia itondray vavolombelona koa. Za no vavolombelona ry Mahefa. I Miary, fa, fa toa Miary, an? Ie, ie, za tokoa ty, Mahefa, minoa izay voalazan'ny olona teo ianao fa marina daholo izay nolazainy teo. Tsy miaraka izany izy sy Feno fa mpinamana fotsiny. Mahefa, raha tena tia ahy ianao dia miverena miaraka amin'i Ora. Mbola tena tia anao ve izy io fa noho ilay izaho hitany tao aminao tamin'iny dia lasa tezitra taminao izy e? Mahefa ô, miangavy aho, aoka izay ny amim-po, ianao koa anie fantatro fa mbola tia azy e. Eny ary e, ekeko ny mbola iarahanay satria efa hita izany izao ny marina. Dia misaotra anao koa aloha nanazava tamiko ny marina rehetra e. Tsy misy tokony hisaorana izany e. Mitsotra anao nareo roa aho. Mifankatiava tsara. Zay fa lasa, veloma mandrakizay. Tsy ho hitanareo intsony aho manko fa efa tratra koa ilay olona namono ahy. Velomy ary. Eh, Miora, azafady tamin'ny fihetsika nataoko anao teo. Eh, za manko nihevitra fa tena miaraka ianao sy Feno. Eh, tena mifona akia za, azafady indrindra. Ah, ok izay ry Mahefa. Tena mifona e. Za no tokony hifona aminao satria nanao izay nankarary ny fonao. Za koa manko nge nihevitra fa tena sipanao le hitako iny e. Eny e, sipanao ihany moa izany fa taloha e. Ankehitriny efa mazava ny zavatra rehetra satria efa tonga Miary nampiray antsika indray. Eny hoa Kiko. Ry Mahefa a! Ry Mahefa ô! Ohatray. Hay ve ialahy ato ihany? Eh, Dada, ein, hita ao ka, a. Hum, eny hoa ko izay no mahagaga ako. Ohatray. Hay ve misy vahiny ato e! Azafady fa manelingelina. Manahoana ianao? Salama tompoko. Ianao no manahoana? Ah, tsara izany rehefa salama e. Eh, za koa salama tsara anaka fa dia misaotra e. Ah, fa inona aloha no niantsoan'i Dada ahy, an? Ka misy vaovao ity e. Ah, hoe ahoana ka? Izany hoe, eh, lahy ry ty moa mbola misy vahiny ko. Ah, ah, rehefa avy eo teneniko amin'lah fa tohizo aloha ny resakareo. Ka efa vita ange ny resaka e, lazao e. Sa hoe tsy afaka tenenina eto anatrehan'ny Miora izany? Hay, ao ary fa lazaiko letsy ah. Ka le izy anie ity vaovao momba ny olona namono an'i Miary izy ity e. Ah, fa nga tratra ny namono azy ka? Aza taitra aloha ialahy e. Ah, hoe ahoana e? Tena tratra tokoa moa izany. Raha ny tena marina dia nitolo-tena le olona e. Nitolo-tena? Eny hoa. Fa, fa ahoana koa izany ry dada? Ah, ka zao e. Henoy tsara an. Nitongavan'i Miary foana anie hono le olona e. Nisehoany isak'alina isak'alina izao, nataony tsy tafandry mihitsy. Ary norahona novonoina ho faty mihitsy raha ohatra ka tsy nitolo-tena any amin'ny manam-pahefana. Dia iny fa nitolo-tena tololo fotsy le zalahy. He! Hay kosa ko! Hita ihany izany ny olo-meloka. Eka, iza hono ry dada le olona? Sa olona tsy fantatra? Angaha le ty tsy loza indray a! Loza? Loza ahoana ry dada? He! Ka hisetra anie le olona e! An? Hisetra hoa! Le tovolahy nangataka an'i Miary ho vady nefa nolavin'ny ray aman-drenin'i Miary. Rehefa tsy nahazo an'i Miary izy izany dia iny novonoiny iny Miary. Valifaty faran'izay ratsy no nataony fa angaha tsy loza lty a! Dia vitan'lah ve letsy ry Setra? Ka izay rehefa tsy misaina e! Rehefa tsy misaina dia izany ko! Tsy fantany angaha fa misy farany anie ny ratsy atao e! Dia arahabaina ry zolokely fa nahazo tokantrano soa. Mahareta hatramin'ny farany dia miteraha fitolahy fitovavy e. Dia misaotra lesy da. Dia manaraha koa ny dianay e. Mbola ho ela mihitsy aho vao hanaraka ny dianareo ka. Ny fofony azy ity mbola tsy misy akory. Hum, ka tandremo ary sao dia atoandro fitery nono eo lahy ka ilaozan'ny omby miahaka ko. Eny tokoa a. Sady angaha moa tsy hoe alain'lah ho vady indray i Vero ka a? I Vero ve? Eny oa. Fa angaha tsy loza lty e? Fa ahoana e? Loza ange ny nataon'iny sipa iny e. Fa ahoana lesy ry Hery a? Ka zao henoy tsara. Hay ny sipa iny mihodinkodina ohatran'ny compas fa elah angaha adala? Kôzy ve lty? Tratrako nifanoroka be tamina bandy zay izy indray andro zay. Tena vehivavy tsy vanona tsy misy ilana azy e. Aleo aloha hilamina kely mihitsy aloha. Ya dia arahabaina ry zanako isany a. Dia mirary soa ny tokantranonareo roa a. Mba ho feno fiadanana sy hafaliana foana. Ho mamy tian'ny vola anie nareo dia hangidy lavitry ny faty ry zanako isany a. Ie, dia misaotra indrindra ry dada. Misaotra indrindra ry dada. Dia zao a. Mahaiza, mahaiza mifandefitra e. Raha misy tsy mety ataon'ny ray Dia mba mifampiresaha aloha. Dia aoka koa mba hifanaja. Mazava ve izany e? Eny e, tena misaotra ry dada. Tsisy avelanay ho raraka tany izany anatra rehetra ataonao izany e. Dia tapitra hatreo amin'izay aloha ny amin'ilay tanàna-andolo e! Satria nareo efa tsy hipetraka eto intsony tsinona ko. Io indray ialahy Rahery a! Eny e, vita hatreo aloha ny amin'iny e. Na dia hoe tsy eo intsony ary aho no mipetraka dia tsy ho adinoko io e. Nahitako zavatra be dia be tao mantsy. Aa. Ka andao ary e. Ok izay aloha fa ny fety amin'izay hatreny e. Izay mihitsy. Andao re mba handiha, andao e. Andao ary e. Ary ity dada mahery ity tena mbola mahay mandihy be ohatran'izao. Oa, efa ahoana kosa e. Tsy nahapoiziko hoe mbola mitana be mihitsy. Izay re tsika drodroka eto izany ko.